Curia, viu? Você lembra aí, meu canal? Vídeo eu fatelo, mas que nem o LSP. Antes vídeo te dia, na hora que tinha um fumo fano, na laia CD Pro, na ni comment Dominator Pro. Ari mar marian componi sumi kotikia, ar nsaro fanta terita, mas que nem o LSP. Miluan tenan buana, rausono, no manaraka ni video ko, dia, sosilaran dina sulniana, nita noa, ito ni pas Facebook ya, klik yo lei suivi na follow a, te marakan rio posta mar samia fato kam ni pas kwa te no. Tia sa tin ni mtsiria an rio posta mar samia fa, tutul ni asam ni internet sa imise na, aria sa no rana to ni video a, na foto a, atua ni a rio posta mar samia fa seia, rao ja kai tsiri an particulier no. Te ina ni OLSP system izy io dia fanafoizan-teny antsoina hoe one lead system pixel. Izay zany ny fanalavana an'ilay teny a, de efa mahatratra dimy taona eo eo ny siny a, ary mitohy ihany izy ity system d'affiliation a, zany hoe zany affiliation zany a tsy mety tapitra mihitsy zany. Ary misy produit maromaro ato anatiny a, eo ny fampianarana eo mahakasika an'izay tontolo ny marketing izay a, sy ny resaka affiliation, eo ihany koa reo resource rehetrarehetra zany ilainao ao anatin'izay a. Misy ihany koa ny ataontsika hoe logiciel zay na koa produit a amidy ato anatin'ity système ity zany. De misy produit manomboka amin'ny $7 eo a, ka hatrany amin'ny miakatra zany a, hatrany ataontsika hoe azahoanao commission ka hatrany amin'ny $2500. De izy io a, raha ohatra ka hoe fitinitsika de ty sary a anakiroa ty mahalaza anazy, zany hoe misy ny antsoina hoe low ticket program ao anatiny a, zay amin'ny $7. De misy ihany koa ny mid ticket na ny antenantenany zany, zany hoe le produit any antenantenany zany a sady tsy lafi ny tsy mora. Ary misy ihany koa ny antsoina hoe high ticket programma ao anatiny. De arakaraka n'izay tianao idirana fa ny anjonao anomboana anazy dia $7 ihany, de fa afaka manomboka anazy ianao raha ohatra hoe te mbola anandrana aloha zany ianao a. Fa ny important amin'izy ity a, tsisy zavatra asa ataonao fa ny zavatra rehetra efa vonona ho anao a. Fa raha mahay mizara ny ruinao ianao a, ary mahay manao commentaire dia mahasoa vola. Ary zay indrindra moa no ampisiany ny video androany a, anao tsika ilay a produit anakiray a ty CD produit de na ny comment Dominator Pro de milohan'ny tena anomboantsika an'izay a, misy pisipisiny tsy maintsy rehefa vitanao ny inscription a, de misy pisipisiny tsy maintsy afantaranao a. De zay no iazako, raha mbola tsy mikambana anao a, misy roa ampiarahako amin'ny video a tsoina hoe mega link lizy, kliky ity zay roa zay hitanao eto amin'ny ilin'ny ankavanany ety a, idiranao iny roa iny a, dia mitondra anao a makato amin'ny ity pejy anakiray ity. De ato ianao a manaraka reo ataontsika hoe fanazavana misy dingana telo zany ato anatin'ilay système OLSP. De reto le dingana, voalohany a misenregistre ianao amin'ilay page de capture, faharoa mividy an'ilay produit na misenregistre an'ilay megalink na le roa hitokana. Dia fahatelo a mifandray amin'ireo communauté na ataontsika hoe mandray an'ireo outil rehetrarehetra
sy ny tsara ho fantatra any amin'ny Facebook group zany. De arakatsika zavatra marobe ny tao a, ireo misy zavatra vitsivitsy a afaka azaka jerenao tsirairay avy zany ireo, ireo zany mikapobeny a zavatra hitanao tao anatin'ny OLSP. De raha anomboka anao a de klikenao le bouton a, click here to start now, de mitondra anao zay a anatina page de capture kely anakiray a, ampidirina ny adresse email a, de klikenao le hoe send me login details, de sokafanao le mail a, de misy lien d'activation zay any, ataony mail mandeha tsara zany. Aorina zay a tonga de mahazo back office ohatra zao ianao fa mbola zero ny eto a, ary misy bouton eto ambony hoe mila activenao amin'ny $7 etsy ambony etsy. De ny eto zao zao ny anahy satria afa activea dia resaka prochain training zany na fampianarana manokana live training ataon'ny tompon'ny sistema zay afaka 24 ora de manomboka. Zany hoe androany io a, androany alina dia manomboka. Hoe ahoana ny anoloanao ny asanao a amin'ny affiliate marketing, zany hoe afaka soloanao amin'ny affiliate marketing ny asanao zany. De zay no thème ataony androany. Rehefa anao ny paiement tsika de tonga anatin'ny megalinka ohatra zao a, dia raha ty video ty a de klikena le bouton eto, dia fenoinao ny modalité ny paiement après. Mbola manontany ny adresse email fandrony izy eto a, de klikenao de manefa ny paiement amizay anao après a, fenoina tsara ny emplacement ny carte numéro ny carte 50 iny a, dia orinan'izay a lay date d'expiration a, ary fahatelo a le kôdy a ivelan'ny karta ao le chiffre anakitelo iny, dia klikena amizay le enregistre, dia manodididina ny 3 alina eo a ny vidiny. Afaka ampiasainao ny karta M-vola any telma, zany hoe mividy amin'ny 2 alina ianao mamiditra sopy telma, dia afaka mampiasa anazy de mety le izy. Dia rehefa haka ny paiement ihany koa ianao ka vita le sistema vita voatra tsara, dia tafiditra ato ianao de tsara ohatsika raha manana compte bancaire ianao a, de miditra ato amin'ny profil ato ambony ato a, telo ny mode de paiement ao anatiny a, na transfert bancaire, de finoana tsara ny information a, na Wise, de asiako roy ny Wise miaraka amin'ity video ty a, na ihany koa PayPal zay tianao amin'izay zany, fa tsy afaka mihoatra izay telo zay ihany ny mode de paiement andraisanao ny commission. De nataoko ty video ty a misy antony roa nanaovako ny video androany. Eo a maharay volana anahy a atao anatin'ilay ty sistema ty, zany hoe atao anatin'ny ray volana zany feno $68 ny commission azoko. Dia faharoa fomba fanoroana antsika ilay resaka CD pro a, de fahatelo a, anatin'ny fahatelo a dia tamin'ny $34 no nanao video faharoa a, de mieritreritra hoe amin'ny rehefa doublé ho iny a de manao video fahatelo a, sady manatoro etude nataoko tao anatin'izay. Dia izay no ataontsika zany zao a hoe ahoana ny fanaovana ny comment dominato pro. Zay zany dirantsika zany zao a, klikenao avy trany hoe lay bouton eto a comment dominator pro. De araka ny hitantsika zao fa manana 33 commentaire natao ao a, de tokony 0,5 fois 33 zany tokony ho 100 mety, fa mandeha tsikelikely ny déblocage izy io a, de hitantsika manana ao a $6.75. De eto a lay commentaire anaovanao an'ilay posta zany a, anaovanao an'ilay commentaire any amin'ny Facebook group, de ity ny toromarika arahanao a fomba fanaovana anazy.
Asiako ohatra kely teo amin'ny vidéo teo aloha ilay izy an, tamin'ny vidéo mbola kelikely an, dia hitantsika eo tamin'ny fomba fanaovana anazy. Ahoana fomba fahoana commission an, amin'ny alalan'ny manao commentaire Facebook. Dia manana commentaire anankiroa zany zao, araka ny hitantsika eto ity. Iny zany no andeha ity ny toro lalana fomba fanaovana anazy an, meny ety hoe ahoana ny fomba zany hoe misy lala dingana anankitelo zany hoe ny fomba azahoanao an'ilay commission. De fanaovana anazy an, klikena ilay hoe view aloha, mijery an'ilay post ianao. Post io an dia hitanao ao anatin'ny page an, ny groupe moa zany. Hitanao ao anatin'ny groupe an'ilay système ty zany, officiel io an, de raha vao avy niklika an'iny ianao de tonga eto amin'ny takelaka ohatra zao an, de ty zany ilay post ty. Hitanao ireo ny olona zao manao commentaire aby. De somary vakiana tsara ity zao le hoe deux steps ozy izy an, everyone need to follow to make money online. Zany hoe misy dingana anankiroa antoky arahanao mba azahoanao vola en ligne. De azavainy wainet zany an ilay tompon'ilay sistema izay deux steps zay. De arahana zany zay amin'ny vidéo rehefa mandeha ilay live an, de ny zavatra ataonao fotsiny an, klikenao ty mizeme ianao an, dia manao commentaire amizay ianao ohatra hoe awesome ohatra fotsiny an, de asiako tsoraka, tsy voatery lavabe fa afaka teny ray fotsiny de efa commentaire zay, de kopieko iny an, de aleva aloha ilay commentaire, de afaka semevanao ny commentaire andro ekipa rehetrarehetra atao anatiny zany. De miverina ianao aty amin'ny OLSP system dia misubmity avy eo an, klikenao atao amin'ny submity an, kolenao ato ilay commentaire nataonao tary iny an, de crity amizay. Zay de azahoanao commission. De miala any iny an, de verifiany zareo iny an. De sistema amizay manome an'ilay commission automatique ianao an, mety hoe androany na pitso an, arakaraka ny verification ataon'ireo ekipa miasa ao anatin'ny OLSP sistema zany. De ohatr'izay hatranihatrany ny atao. Eny ary zay zany fomba fanaovana ny commentaire Dominator Pro dia jery kely tsika ny momba ny commission koa, ataotsika 50 a, dia hitatsika vokatra ny tsy fanaovako posta sy somary raikitra be tamin'ny asa mandraray aho dia tsy dia nanao posta firy an, de tsy dia nahita olona firy an nividy an'ilay megaliniko. De hitatsika ireto zao misy an, tirain tamina inscription tamin'iroko zany direkta, de ankoatran'izay ary commentaire hitantsika le tany aloha fa ao amin'ny Facebook zany tena tsara anaovana promotion anazy ity raha ny hitako, Facebook sy Instagram zay zany ny tena experience ary zay ihany koa ny tena tenenin'ireo ekipa hitantsika any amin'ny Facebook group officiel. De ahoana fidirana anazy an, hitantsika zao aloha zany ny commission ko aloha de mahatratra 6815, de débloqué tsikelikely izy io fa tsy hoe tonga de indray mandeha satria misy an'ilay tsoina hoe refund, zany hoe misy olona manandrana fotsiny an'ilay sistema izy de tsy te hanohy na te hanohy an, de raha ohatra ka tsy te hanohy izy dia mandeha le refund, zany hoe mamerim-bola ny sistema. De raha te hanohy izy an, mila mikontakta amin'ny zareo any zany manager an'ilay sistema. De raha te hanohy izy an dia manaraka an'ireo fampianarana maro samihafa ao anatin'ilay izy. De ny lead koa satria nanao paid marketing vitsivitsy aho an, dia fa mahatratra 800 mahery ny lead. De vitsivitsy ao anatin'izay no efa nividy an'ilay sistema fa io arakaraka ny fotoana io an, iezahako andefasan'ny email foana ilay olona, dia rehefa misy fotoana izy taitra
de mi-convertira lasa acheteura zany na customer moa fiteninana azy amin'ny teny anglisy. De fa ny tena hitako hoe mety aminazy tia dia le connexion directe vis-à-vis Facebook zany, satria milana le connexion sy ny zavatra tsy hain'ny olona zany hoe mila torina hoe miditra ato ianao a de miditra ato ianao a, izay zany tena tian'ny olona manao anazy ity. De somary mandany fotoana izy fa mampidi-bola anao a de tsy maninona. De raha ohatra ka samy handany fotoana ihany a atao anatin'ny Facebook a, aleo a mandany fotoana amin'ity affiliate marketing ity, telo alina de ahafahanao manomboka anazy a, ary mandray commission $7 non stop ianao arakaraka ny fahaizanao mizara ny rohinao. Misy etapy a tokony arahanao vao vatany inscrit ianao a, klikena ity video ity arahana, vita iny a de klikenao ity complete step 1 ity a, de mitondra anao aty amin'ny Facebook group a officiel. De manao demande d'ajout atao anatin'ny groupy ianao a, fa mahatratra 143,500 mahery a ny mpikambana atao anatin'ny Facebook group. De ny zavatra ataonao a ato a manaraka ireo posta maro samihafa, ireo live ataon'ny tompon'ny sistema. Ny tompon'ny sistema dia Andriamatoa Wine Rowety. De izy a izy ny anarany a, io ny tarehiny a, io izy io, io ny profilany. De izy efa ty millionera anatiny ty sistema ity a, manao posta anakiray fotsiny izy, mahatratra $100,000 mahery a ny vola raisiny posta anakiray amin'ny Facebook ozy izay ny teneniny. Dia imagine antsika ny tanjaka n'ity sistema anakiray ity, anisany malaza be izy ity amin'izao fotoana izao a, ary ny raha mijerintsika atao anatin'ny Facebook group a, miditra media de maro be ny proof de paiement hitanao ato anatin'ity ato a. Hitantsika maro be ny olona misy manana 611 23 129 maro be izy ihany, hitantsika maro be a. Ary isaka ny 24 heure zany hoe 24 heure non stop izy de hitanao ny isan'ny olona mahazo commission atao anatin'ny sistema. Hitantsika eto ambony eto mangamanga ety a 489 izany zao a, misy taona tafakatra 1000 mihitsy rehefa tena manao promotion aby zay ny rehetrarehetra. De anatin'ny 24 heure zany a ny olona mahazo commission en temps réel zany. De hitantsika maro be izy ihany a ty posta ty raika ty a, hitantsika de mifanampy ny communauté ao anatin'ny le hitantsika, sady manao commentaire ny olona ianao koa zany a miha populaire ao anatin'ny le zany. De misy ihany le olona ataontsika hoe VIP zany a, le olona mividy an'ilay high ticket programma mitokana mihitsy izy manaraka le fampianarana tsoina hoe OLSP Academy zay le izy a, fa somary ambonimbony kely ny vidy idirana anatin'ilay izy, eo amin'ny $200 par mois eo le izy a, na tonga de ataonao indray mividy a $1,000. De fa ny tena vidiny a $2,000 fa manao promotion sistema zao a fankalazana fahadimy taonany zay a, dia ataony moitié prix izy zao, fa izy taona iverina $2,000 ozy izy araka ny teneniny tompon'ny sistema. De zao zany ianao afaka manao an'ilay $200 par mois. De raha miakatra le vidin'le sistema dia mila miakatra koa ianao zany. Fa raha ohatra tonga de indray mividy izy zany zao a dia $1,000. De zay azahoanao logiciel afaka ikrevanao site a, afaka isirenao ny posta rehetra amin'ny sosio media rehetrarehetra ao anatiny ao, misy fampianarana mahakasika an'izay a atao anatin'ity blog anakiray ity a, zay mahatratra adiny roa fampianarana ao anatiny a. Bonus hozaraiko aminao ty a, raha ohatra ka mividy an'ilay sistema ianao amin'ny $7 dia alefako aminao ny roa a, fa verifieko ianao hoe ny vidy tokoa ve
alefanao anany adresse email nao ny vidy anazy a, dia raha tena mividy ianao dia alefako aminao ty blog ty a, ary misy an'ilay video webinar farany nataony a, ilay deux step ataoko eto ambany eto. De arakaraka an'izay hatrany hatrany zany no video ataoko atao anatin'ity blog anakiray ty. Bonus faharoa ho raisinao a, raha ohatra ka mambra mividy an'ilay sistema tamiko ianao a, dia anamboarako a blog anakiray ohatra an'ity. Dia sarinao ny ery ambony a video tsy miova, nyrohinao no mandeha eto amin'ny bouton a sy ny eto amin'ny texte eto ambany a, dia rohinao daholo zany ampiasaintsika eo a, ary ny contactanao ny ery ambany, fa ny contenu tsy miova fa ny ideenao zany miova ato anatin'ilay ty. Dia mila micréer compte Gmail ianao a, vaovao anakiray omena anahy na ny kontinao raha ohatra ka hiatsy anao inona ny kontinao, fa micréer ny menaona fotsiny ny accès an'ilay kontinao a, dia idirako izy a, dia anamboarana an'ilay blog ianao. Dia mifandray amiko direkta zany a, raha ohatra ka olona fa nividy ianao a na olona mbola hividy a, dia afaka mikontakta anahy direkta dia verifieko a, dia anamboarako blog anakiray ohatra ny tia hoentinao manao promotion any ilay sistema ihany koa. Ato a mitanao video ty manazava ny rehetrarehetra, ary ty famitinana ny rodingana telo tokony ataonao ao anatiny zany. De reto a toerana ividianana trafika ho an'ny trafika payant ho ny demi zao ty misy video fampianarana mahakasika anazy a, dia misy karazana ataontsika hoe email swap moa fiteny anazy a, karazana brion email alefanao na mail swipe zay moa ny anarany a, zay ny terme teknika ao anatiny a, na ataontsika hoe copine email alefanao any amin'ireo olona maro samihafa raha ohatra ka miditra trafika payant anao. Dia ankoatran'izay a, bonus fahatelo a, anisy a zavatra nomen'ny tompo sistema amiko a, reo fanaovana video short reto a, jusqu'à 100 izy io a, misy texte marobe any a tatsika, dia afaka alefako aminao iny a. Bonus fahatelo a, raha ohatra ka mifandray amiko ianao ary ny vidy an'ilay sistema $7 teto izy no nanome ana ny aniny aniny tatsika nangatahako ley izy a, dia no commentaire izy, dia ary nalefany a tany amin'ny paste ty amiko ley izy a, le roy a mitondra anazy a makany amin'ilay Google Drive zany, le mitondra n'le document makany amin'ny Google Drive. Saisay no maranako an'le video mahakasika ny OLSP a, raha ohatra ka manafantaninao dia apetraho ambanin'ny video eo a, ary raha ohatra ka vonona ianao a, dia mila manana carte mivola ozy a, ary tena tsara raha ohatra haka ny commission ianao a, dia micréer compte BNI BNI satria iny mifandray amin'ny mivola antsika, dia tonga dia mifandray amin'ilay carte mivola zany, dia afaka lihana tsara dia mandray ny vola any amin'ny BNI zany a ianao. Dia afaka ataonao retrait amin'ny par carte anao iny ihany koa ily izy a, eny amin'ny GAB retrarehetra eny a ny vola azonao amin'le izy, satria efa lie amin'ny compte bancaire anao BNI a ny carte mivola. Mandrapiona ny video manaraka indray a, veloma daholo tompoko.